Ya, faly miarahaba antsika rehetra izay mpanaraka tsy tapaka ny page Gitara Mamy moa zany a. I Mamy moa zany miresaka aminareo eto e. De za hanolotra lesona mahafinaritra be ho antsika rehetra rehetra androany a, miaraka amin'ny fanazavana mahafinaritra be ihany koa ho antsika rehetra rehetra. Ty zavatra ampianariko ty zany a tsy mifidy niveau fa mety a amintsika rehetra rehetra izay manaraka ny page ity. Na inona inona niveau anao a, ity lesona ity tena important, tena important. De ety am-piandohana de mankasitraka antsika rehetra rehetra izay abonné sahady amin'ny page satria efa misy any amin'ny 24 000 any ho any tsika amin'ny abonné, de nanao ny j'aime any amin'ny 20 000 any. Zany hoe efa tena tato ho ato zay tena nahavariana fa maro amintsika no liana amin'izy, de na izahay ato amin'ny tompon'andraikitra amin'ny page ihany koa ary de lasa ohatran'ny hoe motivé zay mahita anareo manao j'aime, manao partage be dia be reny. Tena mankasitraka e, tena mahafinaritra ny fiaraha-miasantsika rehetra rehetra. De eto ihany koa zay de manazava kely amintsika hoe misy ny cours moa zany zay ataoko aty aminay aty an-trano zany. Zay zany mampianatra cours na fianarana gitara mihitsy a. De misy ihany koa ho antsika zay tsy manam-potoana anaovana cours, de misy ny vidéo zay zarainay isan'andro moa zany a. Zany hoe misy ny eto amin'ny page zay tsy vidiana, fa misy indray a tena hoe vidéo détaillé tsara ny lesona, mazava tsara kokoa ny lesona ao anatiny a, sady efa misy planning hoe raha débutant anao de reto aloha ny anarana, raha moyen anao de reto aloha ny anarana, raha avancé anao de reto ny anarana. De zay a vidiana vola zay a. De raha lianany amin'izay anao de afaka manontany amin'ny MP fa azo antoka sady tena azo antoka 100% ny anarany ahaizanao moa zany ny marimarina kokoa, fa ny angatahana aminao fotsiny de hoe ny fahavononana sy ny fahazotoana andalina sy hianatra ary akafy gitara hatrany hatrany. De lasa ary tsika e. Eto androany moa zany a, de ny zavatra ianarantsika hoe ahoana ny fomba ampiakarana sy ampidinana clé-na hira anankiray. De asiako hira anaovana exemple mihitsy ny eto, satria zao misy fotoantsika zao ohatrany hoe mihira de avo ny clé-ny na ambany loatra, misy indraindray atonony ihany, fa ohatrany hoe le hira zao a mety hoe lehilahy ny hira azy, de mba vehivavy ianao ny hira an'ilay izy, de tsy mety amin'ny feo anao ilay izy sady tsy ambony tsy ambany aminao. De ahoana no amadihana an'izay clé zay? Zay aloha ianarantsika eto androany. De ho an'ny olona efa mividy an'le vidéo zany na ho an'ny olona efa nianatra taty zao, de mino fa efa mba mahazo an'le zavatra resahako, fa vao may a fanampiny ho anao ty raha ohatra ianao zany efa maharaka an'izay rehetrarehetra zay, de vao may fanampiny ho anao ty zavatra resahako eto ty. De le izy zany a mila mihaino tsara tsika. Lasa ary a, raha ohatra hoe manana olana ianao a, de alefaso amin'ny commentaire ao fanontaniana, miezaka izay mamaly arakaraky mba fotoana kely anananay a. Zay koa moa somary bebe andraikitra ihany, de ialana tsiny. Raha do zao ny tonalité an'ny hira de majeur izy tsika, ny fa sy ny sol. Zay zany le lesona antsika tany aloha tany a. Raha tsy azonao zay teniko zay, tonga de jereo aloha le vidéo any aloha, le any vidéo mahakasika ny débutant any. Raha majeur ny fa sy ny sol izy tsika, de tonalité an'ny hira do. Zay zany aloha zany mila azontsika tsara zay. Raha ataoko sary zay de ohatra zao, ohatrany hoe majeur zao ity a, de majeur ihany indray ity a, de majeur ty. Zany hoe majeur ny do, ny sol, ny fa, de do ny tonalité an'izay. De efa misy tableau publieko, tsy haiko tamin'ny herintaona angamba iny, tato misy sarina tonalité rehetrarehetra, de ohatrany hoe raha do ny clé de efa misy milahatra eo, de tsy hamerina nazava an'izay, fa raha mbola tsy nahita an'izay koa ianao de jerevo koa le sary zay. Sary ny tena ataoko ohatra fotsifotsy zay izy, de misy bleu ny sasany, de misy vert ny sasany amin'le soratra. De zao raha ohatra ny hoe ny hira zao, ohatra ny hoe tonalité an'ny hira do, ndeha haka repère do eto a, ito zao do a. De raha ampiakarina ny clé de maka am'le aty tsika, fa raha ampidinina de maka am'le aty. Zany hoe inona dika zay? Raha ohatra ny hoe do zao ny clé na ny tonalité izy tsika, de raha do ny tonalité antsika, de raha ampidina ny clé anao a, de ataonao si le izy a, na ataonao la le izy a, na ataonao sol, ohatrohatr'izany zany mamidina ohatr'izay zany ianao. Afaka atao koa ohatrany hoe midina ohatrany hoe si bémol, satria rehefa aty zany de efa midina foana e. Mino fa mazava zay. De raha ohatra indray izy hoe ampiakarina, de aty ny lalanao ohatrany hoe. Do zany, raha do zany eto a, de raha mpiakatra ianao de manao do dièse, na manao ré, na manao mi bémol, na manao mi, ohatrohatr'izay zany izy. De ohatr'izay le a ny anaovana an'le clé. De iny fotsiny, rehefa miova ekipa de miova daholo ny namana rehetrarehetra, zany hoe rehefa miova ny chef de manaraka an'zay miova daholo ny ekipa, ohatran'ny antsika Malagasy hoe fitenintsika mihitsy le hoe miova sata miova andriana. De ohatr'izay, rehefa miova ny tonalité anao de miova daholo ny namany. Ohatsy hoe raha do zao de efa manana namana izy mety aminy, de raha ré de efa manana namana izy mety aminy. Fa kosa misy fotoana ny raha ohatra hoe ao anatina ekipa anankiray na ao anatina mpiara-miasa amina anankiray a, misy fotoana tsy maintsy miara-miasa amin'ny olona any ivelany. De exact ohatran'izay koa le mianatra an'le accord zany, hoe efa manana ekipa izy mety aminy ny ekipany a, fa misy fotoana izy maka fiara-miasa amin'ny ekipa hafa. Exact ohatr'izay le anaovantsika anazy eto. De ohatra zany a, za tsy hamerina an'le ao anaty tableau fa mitantara fotsiny sisa. De ataoko ohatrany hoe mi ny clé a, raha mi zao ny clé, ohatrany hoe anao hira zany tsika, de ny clé an'le hira mi, de mazavazava majeur ny la de ny si, ohatrany "But I zay zao mi zao ny tonalité an'izay. De ohatrany hoe raha mi zao ny tonalité, de raha mpiakatra de makany amin'ny mandroso, zany hoe ny any aloha mi zao ty zao misy mi, angalako repère ohatrany eto mi, de raha mandroso aho de ataoko inona re tonalité ny ataoko? Fa ohatra na ataoko sol, ohatr'izay zany hoe raha ampiakariko le clé teo zany de manao fa zany "But I ohatra. De zay zao raha ohatra ny hoe mbola tsy mahafa-po anao ihany fa hoe mbola ampiakary ihany rangaha, de raha fa zany izy de manino? Miakatra sol ianao zany na fa dièse ohatra, de raha de rehefa miova le tonalité de jereo tsara fa niova daholo le accord miaraka aminy, fa tsy hoe le début ihany no ovainao, fa rehefa miova ny chef, miova daholo ny ekipa rehetrarehetra. Ohatr'izay zany le izy. Iny zao sol a, de nahita do majeur tsika, de nahita ré majeur, de raha ohatra ny mi zany zao de mahita la majeur tsika, de mahita si. Raha tsy azonao zay de jereo le taratasy iny. Ohatrohatr'izay zany ny fanazavana an'izy tsotsotra. De ahenantsika indray le clé nanombohantsika anazy teo zao mi, de nampiakatra de lasa fa aloha, de nampiakatra sol indray. De raha mbola te hampiakatra zany ianao de miakatra any amin'ny la indray. Fa raha ohatra ny hoe mi a, de raha hidina ianao, raha mi zany midina ianao de lasa ré na do ohatra. Raha ré zany de "But I olo marenty tanora ambony tany sao andro raiky mazava masandravo", ohatra. Ohatr'izay zany le fanazavana an'izy e. Mino fa mazava amintsika. Andeha haka ohatra amin'ny raha hafa indray a, ohatra hoe ataoko hira hoe tonalité ré indray zany. Raha ré zao le izy a, raha ré zany zao ohatra ny le original, de raha ampiakatra ianao de makany am'le mandroso, zany hoe makany amin'ny mi na any amin'ny fa. Fa raha ohatra ny hoe ré le tonalité, raha mimpidina ao de any amin'ny do na si na ré bémol, ohatrohatr'izany zany le atao. Ohatra hoe ohatra ny hoe "Aza manahy fa zay" zao ré aloha zay. Zay zany zao ré a, ny ahafantarako ré le tonalité teo aloha de hoe majeur ny sol sy ny la. De raha avadika, raha ahenanao zay le clé de atao do zany le izy, ohatrany hoe "Aza manahy fa". De raha le ré teo izy no ampiakarinao de lasa mi zany ohatra, na ré dièse miakatra zany, ohatra ny hoe aza manahy fa eto aho avelako andeha ianao, mety tsy ho azonao zay hitondrako anao fa aza manahy, aza manahy fa izaho hitantana anao. Ohatrohatr'izay zany le izy. Somary asiako résumé kely alohan'ny hamaranantsika le vidéo hoe le hira zany raha ohatra ny hampiakatra clé-na hira ianao na hampidina, de mila fantatrao hoe iza ny ao alohany, iza ny ao aorianany, de rehefa miova chef de miova daholo ny ekipa rehetrarehetra. Ohatr'izay le izy, ohatran'ny amin'ny fiainana ihany e, rehefa miova ny chef miova daholo ny ekipa rehetrarehetra, de ohatr'izay le izy. Raha ataoko anaty cercle kely anankiray le izy, de hoe do zany ohatra, do dièse, ré, de ohatrohatr'izay zany filahatrany, de aty amin'ny ilany indray ohatrany hoe do zany le teto amin'ny sommet teto, de aty si, de mihemotra ohatr'izay. De raha ohatra ny hoe manaraka ny sens ana famantaranandro ianao raha ohatra ny hoe hampiakatra, contraire ny sens ny famantaranandro ianao raha ohatra ny hoe hampidina clé. Ohatrohatr'izay zany le fomba hanazavako an'ilay izy. De mankasitraka antsika rehetrarehetra indray androany nanaraka ny vidéo antsika hatramin'ny farany. Raha ohatra ny hoe mahafinaritra anao ny zavatra nataontsika androany de azonao atao ny manao j'aime. Raha mbola tsy abonné amin'ny page ianao, de manasa anao hiditra ho abonné moa zany. De raha mbola tsy ny j'aime, nanao j'aime ny page ihany koa ianao, de afaka manao j'aime mihitsy, tsy olana, fa vao may mampiakatra ny motivation anay hizaha zavatra mahafinaritra ho antsika isan'andro. De eto ihany koa de mba te hampahery kely antsika, satria mianatra gitara tena tsy mora zareo. Le izy zany raha ohatra ny hoe jerena de ohatran'ny hoe mora, fa rehefa atao mankarary tanana, mila fotoana, fa ny zavatra tena mahafinaritra kosa aloha, matsiro le mahay an'le izy zay kosa aloha, matsiro le izy, satria am'izao anie ny fiainana efa ny stress tena henjana be, de anjarantsika rehetrarehetra mba miala voly sy ohatr'izany na mitondra hasambarana ho antsika tsirairay avy le izy, satria rehefa mihira ianao, misy fotoana mety mba au moins adinodininao ny olana sy ohatr'izany. De mankasitraka antsika rehetrarehetra ary nihaino anahy hatramin'ny farany.